Lafmo vao afa tanteraka kosa indray miezaka manao ny asa amin'ny zandarimarim-pirenena ao anatin'ny kompanina kazobe ao amin'izao akatoka ny fetin'ny fahaleovantena izao. Ny tanjona moa izany dia mba hiainan'ireo vahoaka ao anatin'ny filaminana tanteraka, hiainany ihany koa ao anatin'ny fifaliana. Alizany lavan'ny zandary tamin'ny kompanina kazobe ny fahafitom-bafolo volana jona teo tamin'ny fokotany Ambolotarakely. Tratra ihany koa ny basy vita gasy misa roa miaraka tamin'ny sakosy misy moara. Omby telo ihany koa no tratra teny amin'izy ireo. Ireo ny vokatra azo nandritra ny fifampitifirana misy teo amin'ny zandary sy ny Dahalo teo amin'ny ankizy atao hoe ankisatra. Rehefa niala tao Ambolotarakely moa dia lenao zay niazo miteran tre to akisitra zay kizo zay fandalovanyeo jila mitondra oby ao dia rehefa teny an-tanina tokony tamin'nyefa toramarany ateo a dia mifanena tamin'ny Dahalo mitondra oby ka rehefa nahita ny moa le Dahalo dia tonga dia tifitra mavetrany andreo a ireo any zandanyma teny an-toerana teo moa zany dia raikitra nyfampitifirana ka vakilefa moa zany reo jiola tamin'ny fotoana io dia rehefa niandro ny andro mazany moa rehefa natao ny fisafoana ny fisavana andreo kelyna ny fampifirina reo a dia hita teo nisy ny fatina Dahalo atroa zay lavi nipala andreo zandany. Nitantara ny zava-misy teo amin'ny ankizankisatra ny lehibe mitondra ireo zandary na noho ny hetsika izy ny ankisatra amin'ny faritry ny Ambolotarakely tsy mbola tonga tamin'ity faritry teo koa reo rehefa zahay efa nifanetra sahady tamin'ny andian Dahalo mitondra ireo ka raitra tamin'izay tonga dia izy mitifitra voalohany a dia voaterahany baiko an'ireto zandary maniaraka tamiko eto hoe matoria daholo sika manao plakage au sol.